Utanterana ni fa efatra dimy enina sy ny fa fito novembra ao amin'ny any amin'ny zone forelo expo Tanjombato ny andiany fa telo amby roapolo amin'ny hetsika momba ny trano fonenana na ny salon de l'habitat izay karakaran'ny agence première ligne. Hiavaka ity andiany fa hiavaka ity andiany iraika amby roapolo sy roa arivo ity noho ny fampiarana ny taotrano miaraka amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Andeha ho arahantsika ny andinindinin'izay eo amin'ny sarin'i Jimmy Maradaniel sy Mamirasoanaivo. Ampiavaka ny andiany fahatelo amby roapolo ny hetsika taotrano na ny salon de l'habitat amin'ity taona iraika amby roapolo sy roa arivo ity izay ataony faefatra hatramin'ny fafito ny volana novambra izao. Ny fampifandraisana ny resaka taotrano amin'ny fiarovana ny tontolo iainana dia amin'ny alalan'ny go green izany. Amin'ity taona ity dia ny teny filamitra bâtissons ensemble notre patrimoine. Fandrakaikaiky hoe taotrano tsy efa ny rery ensemble zany tsy maintsy hoe miaraka manao ny zavatra fa ao koa le go green momba ny tontolo iainana satria hitanareo amin'izao fotoana izao tsy afaka mieritreritra ianao anao zavatra raha tsy hoe tsy mieritreritra meloha inany le fietsekana le asany ataoko amin'ny tontolo iainana dia ohatra zao dodododolo ny rafitra retsiretsy ny eritreritinay momba io salon international de l'habitat io dia mikohatra anakiray le sponsor rendong hitanao ty anao building io building ce sont des immeubles verts trano maintso marina aloha fa trano avo le izy fa trano maintso satria na ny akora ny ampiasainareo zareo amin'io zavatra io na ny le herinaritra ampiasain'zareo amin'io zavatra io maintso daholy. Ny tombo dimampolo ny orinasa vaovao nandray anjara ao anatin'ny hetsika vita tena zava-dehibe miaraka ny le partenaire amaka io i habita io rehefa aloha amin'ny habita efa misy plateforme efa misy visibilité zany zay zavatra retsiretsy ho ataonay amin'ny salon io sady misy espace ho an'ny exposant afaka manao dokam-baritra izy afaka manao promotion fa rehefa mitapitra le salon dia mbola mitohy dikany zany rehefa anirinany le olona mieritreritra ohatra hoe tamin'ny toerana io tsy tadiry tsony le anany avy trany mandeha amin'le salon misy le visite à 360 degrés tazanao le salon le orinasa avy trany dia voaka daholo izy rehetrarehetra afaka vita ny orinasa io. Satria mbola ao anatiny dia atao amin'ny kovalana aretina COVID-19 isika amin'izao dia fantatra ihany koa fa isy ny trano eva fahandreo mpitsidika manao vaksiny fanefitry ny COVID-19 na ho andreo anao ny deuxième dose ny AstraZeneca izany na ihany koa anao ny vaksiny Johnson mandritra io hetsika salon de l'habitat taterana eny amin'ny zone forelo expo Tanjombato mandritra ny faefatra hatramin'ny fafito ny volana novambra io.